Ni mitsangana malagasy, miaraka amin'ny malagasy mivondrona ho an'ny fandrena ifotony na ny MMFI dia manomana fionambe amin'ny asabotsy avy izao. Ny asabotsy 24 septambra ka izy dia ho atao ao amin'ny stade gouvernement masina manomboka amin'ny iray ora tolakandro. Stade gouvernement masina anazahoana alalana ary efa vita daholo ny andraikitra mikasika an'izay, izany hoe efa voalohany hofany efa azo daholo ny fanomezan-dalana mikasika an'izay. Ny hetsika moa izany sy ny fionana dia ho atao miaraka amin'ireo mpikambana, miaraka amin'ireo mpiaradi amin'ny malagasy mivondrona ho an'ny fanorenana ifotony. Izany hoe ireo malagasy izay mitady ankehitriny ny fomba ahafahana manorona mihitsy an'ity Madagasikara ity amin'ny alalan'ny filazana ny zavatra tena tsy mety sy ny tena manimba ny Madagasikara ankehitriny. Izay izany dia fikambanan'ireo olona maro resy lahatra fa misy zavatra tena tokony atao ifotiny eto amin'ny firenena malagasy ity. Raha hitanareo ny fionana izay natao ny mitsangana malagasy dia tamin'ny toerana prive izay angamba ny azo ilazana azy, satria dia niezaka ny fampizara, niresaka mijery an'izany hoe inona ny tokony ho atao ary indrometaona izy io. Ankehitriny sady efa miaraka daholo ireo olona rehefa fandresy lahatra dia miaraka avokoa izany ireo olona izay tovy hevitra fa ary resy lahatra fa misahatra tsy mety eto amin'ny firenena ankehitriny. Ary tena misy marary, tena marary satria ny zavatra tokony ho atao tsy vita, nefa ny zavatra misy tsy taterahana. Tena ho teneny izany dia tsy mandroso mihitsy ilay firenena fa ohatrany hoe manao sur place anga zay angamba ny azo ilazana anazy ary ny voamay meratsy dia meratsy raha fiarahamonina ankehitriny. Raha tsy ilaza fotsiny ny tenako ny disadisam-piarahamonina izay mitranga isan'andro isan'andro eny amin'ny fiarahamonina eny. Ankoatr'izay moa dia ny fihetsika izay ataon'ny mitondra antsika ankehitriny dia toa vao maika mampisara-bazana, mifandramatra ny samy malagasy any amin'ny toerana rehetra any, mampidirina ny vahiny mba hifandramatra amin'ny malagasy. Izany hoe tsy mitondra amin'ilay fitoniana mihitsy izao zavatra misy eto amin'ny firenena izao fa toy ny hoe mandrava ilay fiarahamonina. Etsy andaniny moa lalàna izay misy, lalàna fototra dia efa tsy lazaina intsony fa tena tsy misy intsony ny fanarahana an'izany lalàna izany. Ary ny farany izay tena mampalahelo ankehitriny dia mitady lafo ambongadiny ny firenentsika malagasy ary izay indrindra ny tena hoe angambany tena tsy mety intsony ny mangina sy tsy miteny ary tsy mizara izany. Mampafantatra moa efa mahafantatra amin'ny atsipirihany angambany tsirairay fa ny hoe misy zavatra tokony harenina mihitsy eto amin'ny firenena ifotony, kanefany ilay olona izay nametrahana fitokisana tsy mandeha mankany amin'izay. Noho izany dia tena rarony sitsiny raha mitady hevitra tsika hoe inona ny fomba anamboarana an'izay. Dia tsy misy afa-tsy ny hoe ny vahoaka maro resy lahatra no manery amin'ny fomba rehetra ny fitondrana misy mba hijery anova famindra raha mety, nefa koa raha tena tsy vitan'izay dia tsy maintsy misy zavatra tokony atao dia ny hoe miovontsika, manovontsika mba ho tsaratsara kokoa. Fa tsy sopanantenana no hitantsika amin'ny vahoaka malagasy tsirairay eny fa na dia hoe ireo olona izay mba natenaina teo amin'ny fiarahamonina ary anao an'ilay politika tsara dia nyfindrisy fa nyvily lalana. Rariny dia rariny ilay vahoaka malagasy raha tena kivy amin'izao fotoana izao. Nefany raha toa ka izay fakiviany izay no atao mibahana dia tsarovy fa mbola hanataranaka tsika, mbola hananjanaka tsika, mbola hanana noavy tsika. Ka raha izao tsika no mahita hoe tokony ravavitanana dia aza dino fa tsy misy Madagasikara intsony afaka fotoana fohy. Ny tiana holazaina dia ny hoe tsy maintsy misy ary azo atao tsara mihitsy ny mifampife ao anatin'izany politika izany. Fa isika koa moa matetika rehefa hoe misy ny olao mentsika fahefana dia lasa avelantsika manao izay danin-kibony, tsy mitenytsika fa rehefa tratran'ilay tsirarintsika vao mitabataba. Fa ny tena zavatra tokony hapetraka izany dia hoe misy lalàna tena tokony mife ary tokony mifampife ny mpanao politika sy ny vahoaka. Tokony misy mihitsy contrat
de résultat, obligation de résultat aussi. Ary fa tsitatrizay a dia azo atao tsara mihitsy a no hoe mamerina amin'ny fomba rehetra ilay a tanjona izay ny fanarahana.